Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faharoan'ny volana desambra amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny talata fahatelon'ny volana desambra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ny mahakasika ny toetry ny andro any an-dranomasina. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mitsokotoko mety arahin'orana tandrifindrahona vitsy indraindray. Hiovaova ny fitsioky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hatrany. Nonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifindrahona vitsy ary ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona misokotoko ary hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny atoandro. Anonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja 2 metatra. Morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any atsimon'ny Morondava ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany any avaratr'i Morondava ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny morontsiraka rehetra manomboka ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hatrany. Adin'ny mpanonja na anonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra hatratra 2 metatra any amin'ny atsimon'ny Morondava amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, anoram-baratra ary ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra izany ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora ary hiverina avy andrefana kosa ny rivotra manomboka ny takariva ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonja be ny ranomasina, ny avy ny onja ary 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra, mety hatratra 2 metatra indraindray ao anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anoram-baratra ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra, hatratra 2 metatra indraindray any anaty oram-baratra.